Ny hojerevantsika manaraka indray a dia ny drafitry ny serasera na ihany koa hoe fifandraisana na antsoina hoe plan de communication. Ny plan de communication a dia fitaovana iray ahafahan'ny fikambanana mamaritra ireo asa ho an'ny fifandraisana apetraka mba hanatratrarana ireo vokatra. Ny plan de communication ihany koa dia mamaritra ireo tanjon'ny fifandraisana, mamaritra ireo antefana sy ny hafatra, mamaritra ireo asa ho atao, mametraka ny tetiandro sy ny teti-bola mifandraika amin'ny asa ho an'ny fifandraisana, mitarika sy mampifanjohy ny asa ataon'ny mpifandray, ary farany dia ahafahana manomana tsaratsara kokoa ny paikadin'ny fifandraisana. Inona avy ary ireo dingana amin'ny fananganana ny plan de communication? Mba hananganana drafitry ny fifandraisana dia tsy maintsy mandalo amin'ireto dingana manaraka ireto. Voalohany dia ny fahamaritana ireo tanjona na ny définition des objectifs. Ireto manaraka ireto ireo fanontaniana tokony hipetraka. Inona ny andrasanareo amin'ny fifandraisana ary inona no olana tokony hovahany? Ohatra amin'ny mety ho valiny hoe hisintonana mpikambana vaovao na hanatsarana ny fifandraisana anatiny eo amin'ny samy mpikambana. Mety hoe mba ho fampahafantarana ivelan'ny fikambanana na hisintonana ny sain'ireo mpanapa-kevitra mba hisian'ny asa na ihany koa hitadiavana loharanom-bola na famatsiam-bola na hifandraisana mahakasika hetsika iray ho karakaraina. Fanamarihana ary ny paikadin'ny fifandraisana dia miova arakaraka ny tanjona, torak'izany ihany koa ny fitaovana ampiasana. Ny dingana manaraka koa dia mahakasika ireo kendrena na ny public cible. Ny fanontaniana tokony hovaliana amin'izany dia hoe miantefa amin'iza ny fifandraisana, iza no andefasana, na inona tiany haviana, ohatra hoe fampahafantarana, fanetsehana na fanasana. Ny andefasana dia tokony faritana mazava tsara. Mba ho an'ny fifandraisana anatiny dia ny mpikambana no miantefany. Ho an'ny fifandraisana ivelany kosa dia ny mpanjifa, mpiara-miombonantoka, ny mpankasitraka na ny sympathisant, ny fikambanana hafa, ny androm-panjakana na ny daholobe. Fanamarihana ary, raha voavaritra mazava tsara ny antefana dia zava-dehibe ny ahafantarana ny mombamomba azy na ny profil, ny taonany, mety hoe lahy izy sa vavy ary ny fiaviany. Dingana manaraka indray dia mikasika ny hafatra na ny message. Farito mazava tsara aloha ny hafatra tiana mampitana. Misafidiana hafatra tokana. Rehefa nampifanarahana amin'izay antefany ny hafatra dia moramora kokoa ny ampahomby azy. Mandraisa ohatra hafatra naseho amin'ny fitenenana mety sy mifanaraka, langage approprié. Ny hafatra dia tokony hazava ary tsy tokony hijanona amin'ny fitambarana angom-baovao na information. Trop d'information tue l'information. Izany hoe raha be loatra ny angom-baovao dia mety hamono ilay angom-baovao ihany izany toe-javatra izany. Safidio saoma tsara ny lantom-peo na ny ton manampy amin'ny fampitana ny hafatra izany. Mety hoe somary entitra indraindray, mety misy koa fiatoana ary mety misy mampihetso-po. Ny dingana manaraka tokony hojerena indray dia mahakasika ny mpanao ny fifandraisana na ny mpitondra ny hafatra na hoe ny communicant. Tsy voatery ho ny filoha no misolo tena ny fikambanana ary mitondra teny manoloanareo haino anjery. Tsaratsara kokoa raha misafidy mpikambana iray izay havanana amin'ny fandraisana fitenenana ary indrindra mahafantatra bebe kokoa ny tantaran'ny fikambanana, ny soatoaviny ary ny tanjon'ny hafatra. Azo eritreretina ohatra ny fijerena olona havanana kokoa amin'ny fanoratana raha toa ka brochure no atao, ary olona manan-talenta amin'ny zavakanto
raha zavatra isotonana maso no eritreretina atao. Dia toy izany hatrany ho an'ny karazana fifandraisana. Ny hojerevantsika manaraka indray dia mahakasika ny fitaovana na ny outil. Tsy ilaina ohatra ny fanaovana fifandraisana lehibe ao amin'ny Facebook raha te hiantefa amin'ireo olona efa nahazo azy taona na mipetraka any amin'ny faritra tsy manana fifandraisana avy amin'ny internet. Mifanohitra amin'izay kosa nefa raha maniry hiantefa amin'ireo mponina amin'ny toerana kely iray, ohatra hoe commune na fokontany, dia tsaratsara kokoa ny fanoratana lahatsoratra tsotra iray ao amin'ny filazam-baovaon'ny commune, na mametraka peta-drindrina na mizara flyers eny amin'ireo toeram-pivarotana misy eo an-toerana. Izao hatrany ny ahafahana mamaly ny fanontaniana. Ny fitaovana fifandraisana ve mifanaraka amin'ny tanjona hatrany aloha na amin'ny antefana na amin'ny hafatra tianao ampitaina? Mifanaraka amin'ny teti-bola ve amin'ny faharitan'ny fotoana amin'ny fanaparitahana ny angom-baovao? Ny dingana manaraka indray dia mikasika ny tetiandro na ny calendrier. Ny drafitrasa mazava tsara dia zava-dehibe amin'ny fifandraisana. Arakaraka ny fitaovana ao ampiasaina, ny famerenana mijery ny drafitrasa dia mety ho ilaina. Aza tsinotsiniavina ireo fiampitoana ny fanomezana izay tokony hoe eritreretina hiasana hatrany, ary maka andro malalaka na hoe jour de marge isaky ny dingana tsirairay. Ny hojerevantsika manaraka indray dia mahakasika ny teti-bola na ny budget. Farito ny teti-bola izay azonareo ahompana amin'ny fifandraisana, ary safidio ireo fitaovana mifanentana amin'izay teti-bola izay. Ary ny farany dia ny fanombanana na ny évaluation. Farito ireo vokatra azo sapaitanana tianao azo. Misy ireo fomba tsotra nefa tsy mandany vola entina manantanteraka ny fanombanana fifandraisana. Ohatra, raha mandefa filazana any an-gazety na communiqué de presse dia afaka mijery ireo hainao manjery izay nanaparitahana azy. Raha toka nandefa hafatra ho an'ny fanovana toe-tsaina na ny fitondratena na ny hoe changement de comportement dia jereo tsikelikely ny fitondrantenan'ireo nikendrena na ny antefan'ny hafatra. Amin'izay no ahafahanao miteny hoe tafita ve ilay hafatra na tsia.